Rekitra ihany ny farany fionany praministra tamin'ny parlementaira androany teto Tsimbazaza. Rekitra saingy tamin'ny fomba hafa kely sy tanaty adihevitra mamaivay. Ny voalohany aloha ho an'ireo mpombany 4x4 tsy maintsy nanaiky tamin'ny fomba somarynkolaka ny fangatahana 4x4 ny praiministra ity fanambarana ity ny billet d'entrée ato amin'ny lapa. Tsy afaka miteny aminareo a na mivana tsy mivany olana fa ny zavatra tena mana valeur ny androana zany dia vita ny fomba fanehoana ny programma anasan'ny gouvernement. Ny ampahan'ny solombam-bahoaka izay tsy manaiky ny fanendrena ny praiministra tsy nanara-dalàna dia nanoy ny tsy fankasitrahana izy ireo ny tsy fanarahan-dalàna. Sahirany Ngiaravelonarivo androany, tsy nandamina na inona na inona ny namoahan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenina ny maha praiministra ala-dalàna azy. Tato anaty efitrano fivoriana, tsy nilamina ny raharaha na hery vaika ny fanehokevitra. Taorian'ny adihevitra mafana, nisy tamin'ireo solombavim-bahoaka no tsy nanaiky ny ara-hivolo tamin'ny praiministra androany. Hatreto tsy nandamina ny etỳ amin'ny antenimiera-pirenena ny maro anisa vaovao, na orona, na tao hiaro ny praiministra lehiben'ny governemanta.